Salama daholo tsika rehetra rehetra tonga soa ato anatin'ny clash ko i Antso Beaumartin miaraka aminareo a. Ny sujet antsika androany dia sujet anankiray anisan'ny tena mbo haiko sy mba hoe domaine misy anah zany a. Asa raha tadidinareo le clash ko anankiray zay dia miresaka isika hoe ahoana avy ny ahafantarana hoe mbola tsy vonona ny hanambady ianao a, dia ny amin'ity indray mitoraka ity a toy an'iny kely satria efa vonona amin'izay ary ianao amin'izany hiditra amin'izany resaka tokantrano izany a, efa voaantsonao daholo ny prestataire rehetra rehetra, efa voaantsonao ny fête parfaite service. Traiteur hikarakara lanonanareo a, dia efa tonga soamatsara ao amin'ilay mariage tsika, dia izay ny zavatra ho resahantsika androany a, ao anatin'ny resaka mariage io ny ahitana ny karazana havana retraretra, dia izay indrindra ny anton'ity clash androany ity a, andao tsika hiresaka ireo karazana olona hita mandritry ny ireny mariage ireny, izay ny clash tsika androany, araho ary. Olona voaloha saika matetika hitantsika foana rehefa mandeha lanonana isika ary indrindra indrindra rehefa mariage dia i tantine critique. Asa ianareo raha mahatsikaritra fa tsy maintsy misy an'i nenitoa anankiray foana izay mieritreritra ny tenany mihitsy ao anatin'ilay fandaharana 4 mariages pour une lune de miel izy satria tapitra vao critique-ny avokoa ary kely fotsiny sisa no tsy hanomezany note ny mariage-n'io olona io. Tsy maintsy miaro commentaire foana isaka izay misy zavatra mitranga ao anatin'ilay fety. Eto place-tsika. Somary teritery le place a! Manahirana anah ty akanjo le razazavavy ohatran'ny tena le buffet lahatra be indray ny androany ty. Ohatran'ny tsy dia ampiampy le déco a! Ohatran'ny hoe tsotsotra be izany eny ambony latabatra na ny tele tokotany. Le fuchsia fotsiny ohatran'ny tsy dia tena tsy dia tena manaja mariage. Inona moa izany izao le andrasana? Izy mivady? Fa i Ikalakely izany bevoka. Hita be hoe mariage nihetsiketsehana kely le izy. Hita be hoe tsotsotra be daholo ny retraretra. Ohatran'ny tsy dia mahavoa mihira le orchestre an! Tena tsy zakako, mafy loatra le le mozika tena trop be. Fa de lavitra koa aloha le espace ka ah! Tena ela be vao torintsika fa ho amin'ny enina sasany mbola tsy mizara gateau ihany. Saika matetika hita foana ihany koa rehefa mandeha lanonana ireo mpitondra sakafo ho an'ny alikany any an-trano. Azafady indrindra ry se a, sao dia ianao dia mety mahita sachet na ohatra hoe parquet zany? Reto mantsy ohatran'ny lamba le. Le le mouchoir sao dia mahita mouchoir jeté ianao, papier film, papier tirable, papier alu koa tsisy, ohatry ny nahita serviette de table mandehandeha hitanao ny ambina sachet an'iny, izay zavatra afaka hitondrana sakafo mody dia efa mety daholo, ary sao dia afaka ohatra hoe indramiko ilay vilia dia ataoko caution dia ateriko any aminareo rahampitso, asiako ambin-tsakafo. Taolana ho an'ny alikako ireto. Raha mba misy taolana eny aminareo eny dia mba aleo mankaty amiko azafady fa zara ary mahita taolana be dia be ho an'ny alikako Rarivo. Fa kosany a, raha mahafantatra foana hoe tsy ho an'ny alikanao ilay sakafo entinao mody a, rehefa ohatra hoe le mini gateau reny ohatra no entinao dia lazainao fa ho an'ny alikanao. Reto koa ho an'ny alikako reto manko. Ie, mihinana mini gateau ny alikako indraindray. Fahefatra, anisan'ny zavatra tena mahafinaritra mihitsy kosa aloha rehefa mandeha lanonana dia ny mizesta sy manao paozy, maquillage, ny taovolo, ny robe, ny kiraro, iny vao eritreritra avokoa. Indrindra indrindra rehefa tovovavy izay dia rehefa amina lanonana tsy maintsy ahitanao an'i cousine kely manja kely foana. Amin'iny fotoana iny tena andro fanaovana selfie satria amin'iny fotoana iny ianao manja be mihitsy. Mahafinaritra anah foana rehefa ilay mikarakara lanonana iny rehefa ilay mahita an-dry zareo ilay mitangorona kely ery Ery amin'ny sisin'ilay piscine na izay toerana rehetra rehetra manjamanja eny an-tokotany dia manao pause selfie mahafinaritra kely ery. Fa ity zavatra anankiray ity fotsiny no ezaho hoa tsy dia atao a. Eto aho izany izao dia mitondra teny ho an'ireo photographe rehetra rehetra satria haiko loatra ny zavatra tsapanareo aho rehefa sendra an'ilay cousine kely manao an'ity fangatahana ity. Namako amin'ny Facebook ilay photographe io dia anontaniako raha ohatra hoe afaka manao shooting tsika rehefa avy eo. Ry cousine kely manja kely a! Ny photographe amin'io fotoana io dia sahirana be mihitsiny amin'ny fangalana sary an'izy mivady a! Aza mbola omenareo fahasahiranana ireo photographe ireo satria ankoatran'ilay maka sary vita ihany fa ireny sary ireny mbola andeha ho harceler-nareo izy ao amin'ny facebook alefaso amin'izay ny sariko alefaso amin'izay ny sariko nefa tadidio fa manahirana anie ireto rankizy manao triage an'ireny sary be dia be ireny e! Tao anatina lanonana ihany koa dia ahitantsika ireo olona zombie. Itsika rehetra samy manana an'ity olona ao anaty fianakaviana. Elaka ao anatin'izany ny olona marary a. Fa rehefa mamonjy fety izany dia za matetika na za mpikarakara ary izany hoe tsy ao anatin'ilay fianakaviana, mahita olona mitsiky aho, mahita olona meme aho, mahita olona mamandindihy dia ohatran'ny ohatran'ny hoe automatique koa ilay fitsiky. Fa misy olona ao anatina lanonana, zavatra tena mahagaga anah, fa tsy tsisy réaction mihitsy izy. Na dia midoboka ary an, na dia io tempo io na dia ataoko fotsiny ary hoe fahitana an-dry cousin sy cousine kely falifaly ambony sehatra mandritry ny lanonana rehetra ary n'inon'inona fety an dia ohatr'izao ny paozin'ilay olona. piste mihitsy a! Fa ny somary mampime aminazy fotsiny fa n'inon'inona hira mandeha eo na rock io na valse io na tratratra io na tango io a dia tsy miova mihitsy ny passe-n'ny tonton. Le public ne me connaissait pas. Oh, quelle année cette année-là. Fa inona moa ny lanonana raha tsy misy an'ireto a, zazakely a, mahafatifaty a, be dia be, mandehandeha eraky ny trano a, indrindra indrindra rehefa mba misy fotoana kely a, mandihy irery iny a, tsy maintsy misy an'ilay ankizy kely foana manao an'ireto. Amin'io fotoana io ihany koa no ampisehoan'ireto ray aman-drenintsika ny talentan-janany rehefa seny mihira iny ny zanatsika dia tsy maintsy ity hira ity foana no mandeha. Libéré, délivré, je ne mentirai plus jamais. La hauteur ressemble ainsi tant longtemps. Ataonao tsony. Zatera tsony. Eo ihany koa ilay renim-pianakaviana ilay manosika an'ilay zanany alefa andana mihira nefa nefa iaraha-mahalala fa ilay zaza moa efa tena tsy te handihy mihitsy efa te hatory a, efa noana be a, efa te hitsilalay ary anaty tômôbila. Alefa Sissi a, alefa mandihy. Ao Sissi haingana. Ao, ataotro ny any an-trano. Haingana, ataotro ny any an-trano. Jereo Sandra, jereo Sandra mahay, jereo. Jereo ianao. Ahoana moa izy ianao any an-trano no ohatr'izao? Alefa! Jereo Sandra, jereo Sandra, pelipelika kely. Jereo. Mahay mandihy be io fa azy dia mahazo anazy. Anao tena miseho vidéo ianao fa tena mahay mandihy, tena manetsiketsika be fa izay mahazo anazy. Alefa amao caméra. Alefaso, haingana mandihy. Ao mandihy zanako. Alefa. Ataovy ilay any an-trano. Alefa, jereo Sandra. Jereo ilay zaza rehetra rehetra mandihy ianao rehetra. Jereo io ataovinao hoe. Ao, alefa. Ao, ao alefa. Noana angaha ianao? Mihinana gâteau? Mihinana gâteau dia mandihy? Ao ary hihinana gâteau dia mandihy. Eo amin'izay resaka fandihizana izay ihany dia ahitana karazana maro tokoa rehefa mandeha mamonjy lanonana ianao. Mba tsy hilaza tsika an'ireo hiran'ilay efa nahazo taona. Won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last. Ao anatin'izany resaka dihy izany ihany koa, misy an'ilay dihy anankiray izay tena rongatra tato ho ato, ny zumba. Raha amin'ny tena fanaovana anazy, ny dikan'ny zumba hono dia hoe le zumba hono est un programme d'entrainement physique complet alliant toutes les éléments de la remise en forme, cardio, réparation musculaire, équilibre. Les chorégraphies s'inspirent principalement des danses latines, salsa, merengue, blablabla et blablabla. Sport izy io fanaon'ny olona amin'ny andavanandro zany hoe atao matetitetika. Fa rehefa amina mariage ny zumba dia ohatran'ny hoe miova tanteraka izany mihitsy ny dikany. Ny dikan'ny zumba rehefa amina mariage dia hoe misy cousine kely anankiray mampianatra danse any aloha dia manaraka daholo ny fianakaviana rehetrarehetra. Lelanao ihany no nahatonga an'izany. Fa mbola ho azoko anao iny e, ho azoko anao iny e, iny e, iny e, iny e. Andeha, andeha ambanimbany. Andeha, andeha ambanimbany za. Ambiance tsy ambiance. Ny hira anankiray manamarika hoe efa manombonomboka ho tapitapitra izay. ilay lanonana dia manomboka eo amin'izay ilay hira mikorota olona rehetra rehetra satria amin'iny fotoana iny efa manomboka lasa daholo ry dadabe sy bebe rehetra rehetra dia an-dry cousine sy cousin kely sy ny tanora rehetra rehetra ao amin'ilay lanonana amin'izay ny sehatra dia eo amin'izay no mandeha ry solo-n'le Ny zavatra tsikaritra mihitsy amin'iny a, le amin'le voalohany iny vao manomboka aloha le lanonana dia sexy kely daholo ry cousine miaraka amin'ny talon a, rehefa manomboka mandehandeha amin'izay dia efa manomboka vizabizaka dia efa nanomana na izy iray kapa na izy iray ballerine dia amin'le farany iny amin'izay a dia manomboka le solo-n'le iny a, efa tsy manao kiraro intsony ry zareo. Tao anatin'izany talenta resaka dihy no resahantsika teo fa ao ihany koa ireo manana talenta amin'ny resaka hira, ankoatra ny efa fantatr'tsika dia tsy maintsy mandeha foana ny hira rodobe. Tiava ihany raha mbola velon'aina tsy misy toy izany ô. No mampifaly saina ny maty efa lasa tsy Dia ao anatin'izany ihany koa ny hira misy émotion kely, ny hiran'i dadan-drazazavavy, ilay mihira ny hira natokana ho an'i dadan-drazazavavy. Ianao ry zanako vavy. Efa io ilay fanilo ny andronao ho avy. Ary ny zavatra tena tiako fa manomboka mandray anjara iny amin'izay i cousine izy a, ilay misafidy an'ilay hira tena mampiseho feo a, na izy izay hiran'i Christina Aguilera na hira Mariah Carey na hira Whitney Houston izay no safidiana, vao manomboka fotsiny feon-kiran'ilay hira dia ohatran'ny hoe manao clip izany ny anao. Mandritry ny mihira ilay manontolo iny izy eo izy ilay manapatra an'ilay tsy nahalany mpazapahana azy. I believe that she's not a future That I'm when I let them lead the Fa attention zavatra tena mahafinaritra anahy rehefa manomboka miditra ao amin'ilay refrain iny amin'izay izy ilay manomboka mahafinaritra be ny maheno anazy. I decided long ago never to run in anyone's shadow. Ary hoentiko mamarana an'ity clash anankiray ity ary a, dia ny hira famaranana rehefa mamonjy lanonana iny ianareo a, rehefa maheno an'ity feon-kira anankiray ity ianareo, na ihany koa ity hira anankiray ity. Mangata-dalam-be hody e, mangata-dalam-. Reo ny singa ahafantarana hoe tapitra izay ilay lanonana, izany hoe efa vita ireo hira anankiroa ireo dia tsisy niniana intsony, mety tsy voatery an'ireo hira ireo fa mety misy hira arakaraka ilay orchestre fa matetika ireo foana no ahafantarana hoe tapitra ilay lanonana, tsy maintsy misy foana ilay tonton anankiray manondrana manao an'izao zavatra izao. Angaha mody, angaha mody sahady? Mbola alefasina le hiran'i Jérôme Randria alina Paris ary ela Atatelatina mbola tsy tapitra ny fety. Ahoana ary ity mangorona bavol ity? Mariazin'ny zanako io. Tsika indray mbola normal tsara. Amin'iny fotoana iny tsisy afaka mandamina anazy ankoatra an'ireo havany ireo ihany satria raha ohatra hoe miakatra amin'iny ny mpanao orchestre dia hoe faran'ny prestation vao misy nanondrana dia aleo calcalme ihany. Isaorana anareo niaraka tamiko tao anatin'iny clash anankiray iny efa elaela izy iny saika ho ataoko fa niezaky nanangonangona élément mihitsiny aho mba ahafahantsika mampiseho hoe ireny avy no zavatra iainanay saika isan-kerinandro rehefa le mikarakara lanonana iny Amin'ny ankapobeany anefa ny ahy tena tsoriko aminareo fa mahafinaritra be anay foana le mikarakara lanonana ary anisan'ny tsy ho atakaloko niniana mihitsy satria tena mahafinaritra anahy foana ny miaraka aminareo miaraka amin'ireo karazana fianakaviana dia manantena koa fa mbola be dia be ireo fianakaviana hiantso anay hikarakara an'ireo mariage dia amin'ireny tsika rehefa mandeha mamonjy lanonana dia ry ianona dia ry ianona Isaorana be dia be nareo nanaraka ny clash dia manaraka indray tsika hiresaka zavatra hafa Aza adino mi-s'abonner ao anatin'ny compte-ko Facebook raha mbola te hahita vidéo hafa ianareo dia ohatr'izany ihany koa ao anatin'ny chaîne YouTube raha mbola te hahita an'ireo vidéo nataoko taloha ianareo raha misy soso-kevitra na vidéo dia vonona foana ny hijery an'izany rehetra rehetra izany eo am-piandrasana ny inspiraka manaraka dia mametraka mandra-peo na mandra-pitafa ho antsika rehetra rehetra indray ny tenako a bisous! Veloma ô!